Koa manasa antsika rehetra hiara-hifety aminay amin'io fotoana io. Tongava ary hanome voninahitra an'i Dada Yayaba sy Yahoshua! Fety be io an! Fety be amin'ny sorona, fety be amin'ny sorona! Tongava mivavaka rahampitso. Tongava mivavaka rahampitso. Ho antsika rehetra, amin'ny lalana pavé ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe Fiangonan'i Ayavah, Yahoshua ary Eliah. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaka Zanaky ny Avo Indrindra izay tarihan'ny Ambasadoran'i Yahoshua, Ziadia Eliah. Raha toa ka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto L'Orange, 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42, ny Yas, 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel, 033 46 852 11, 033 46 852 11.